Very Ulmank, Sira Yamandin, Nifta Tan, Nishana Pirinini, Madagascar, Winnie Professor Ralson Roger, Nambaranti, Pierani Tulla Tamni Fluteoaluza, Felberitifa, Irnand, Niluana Fati Sanzo, Adimbulana Tsersin Risaka Nishana Pirinis. Capubenia, dear Nifta Foni Zebana Sarana Firenin, Ari Zefatsuran si. Fitiavana famarinana sy fatokisan'olona izay no navoa satria fitahany namana izy rehefa avy eo dia hitatsikerana izy tratrany fampitoana azy tany amin'ny antenimiram-pirenena ary nagaganay dia tsy taitra mihitsy izy avy eo satria izahay no ohatrany hoe taitra hoe nahoana ianao président ahoana tsy nanao zavary sika hoe iny tokony atao mba tsy sinina izy namaly tsotra fotsiny hoe zay ny lalàna ozy an zay ny tapaky ny solombavam-boaka zay misolo mitena ny voaka tokoa ozy an ekeko izy izy tsy mampanenina ahy ny mpitarika ny antoko HVM dia nanana ny nambarany amin'ny fahalasana ny flo teo aloha ny professeura Zafy Albert mioky te mpanajana eo amin'lohan'ny fahalasana antsinny mofo mangatsika ny président Zafy Albert zay mpirenena ary anisan'ny malagasy indrindraindrindra manapahaizana teo amin'ny lafiny fitsapona so mioky te mpanajana amin'izany amin'ny ianaran'ny antoko mpikambanyrehetra ny antoko HVM mitenako manokana satria iray mandeha lehibe iny a filoham-pirenena manana ny atyhevitra natao teto amin'ny firenena izy ary nijoroany foana ny atyhevitra izay nataony manana nyeritreretiny manatsara ny firenena ity izy fa zavatra tadidy taminy dia amitenako manokana dia zay anekenydra hitretina zavatra marina zay tsy anekeniny anilevilina an'izay mihitsy fa hijoroany ary zany natonga azy ngambany etiny olona hoe tsy manana zay faleferan' zay kanefa isana menetery mihitsy izy tamin'izay fietretana fa efa milohan'ny marina dia tsy miadyhevitra kory izy andrasana ny fahatongavan'ny vata mangatsika ny professeur Zafy Albert eto an-tanindrazana